faly miarahaba anareo mpijery rehetra ny tokantrano any ny tenanay no faly ihany koa tafahona aminareo amin'ny alalan'ity fandaharana ity toy ny mazatra dia manambahiny hatrany ny fandaharantsika mbola hiaraka amin'ny sekasanina izay efa tsy izoviana aminareo intsony mpanabe ara-pinoana ao amin'ny centre rasolagrama Antomadinika tany Avo faly mandray anao ihany koa ny tenako seka atao anatin'izao fandaharana izao ary manolotra ny arahaba ho anao. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faly miarabanao madame Asma. Ary faly miarahaba sy manolotra ny fiarabana feny fitahina avy amin'ny tompo Allah ho any sika rehetra manaraka izao fandaharana izao isan-tokantrano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsika moa tamin'ny farany teo seka ny resaka ny fanabeazana ny zaza roa taona hatramin'ny fito taona. Tao anatin'izay resaka nataontsika manodidina ny fanabeazana izay dia voatsindry tsara mihitsy ny hoe tokony ny ray aman-dreny no manabe ny zaza ary tokony omena fanabeazana tsara izy ireo. Ny fanontaniako amin'ity androany ity dia manao hoe biazina amin'inona moa ny zaza ary ahoana no ampitanana izay fanabeazana izay aminy. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala qudwatul murabbin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Voalohany tena tsika tsy mitsahatra midira sy manandratra avo ny anarany tompontsika Allah dia naharatsika tompontsika avo tsy toa mandrakizay. Ary tahaka izany koa tsika tsy mitsahatra mandefa ny fiarabana feny fitahina avy amin'ny tompo Allah ho an'ilay mpalalatsika mpaminantsika Muhammad sy ny fianakaviany. Raha iresaka tsika miverenantsika kely zany mahakasika ny fanabeazana. Ny fanabeazana dia ny sokajian'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilay modely mpanabe avo indrindra tamin'ny tantara tsy misy nitovy azy na hitovy azy mandrapitaperan'ity donia ity ma hoe ny zareny ho sokajy anaky telo samihafa. Voanalohany ny mpaminantsika miteny ma hoe laibuhum saba. Atsika zany mila milalao miaraka amin'ny ankizy mandritra ny fito taona voanalohany. Wa adibuhum saba ary ny fito taona faharoa zany ny fanabeazana mitaiza mampianatra sy ny rehetrarehetra. Wa sahibuhum saba ary ho namana zany ho sakaizanao zany zay izy amin'ny fito taona fahatelo zany hoe zany mandritra ny 4 taona ka hatramin'ny 20 taona rehefa avy eo nambarany dia azo deilahy na vehivavy tonga lavitra na za olo ndehibe. Fa atsika zany zao mbola amin'ny fito taona voanalohany efa niresantsika maro zavatra ny resantsika ary mbola maro zavatra tokony ho resantsika fa ndao atsika androany hiditra amin'ny fito taona faharoa. Eo amin'ny fito taona eo amin'ny fanabeazana. Beazina amin'ino ny ankizy. Maro ny zavatra tokony ampianarina ho beazina ny ankizy. Voanalohany milaza ny mpaminantsika fa ny zanaka dia labud al-ab wal-um. Ny ray sy ny reny tokony ampianatra ny zanany kulla shay, ny zavatra rehetra na ny fomba fisakafoana, ahoana ny misakafo, ahoana mamy ny sotro, ny alebiazan'ny sakafo agnatin'ny sotro hoe izy tsy tokony resaka amin'ny foana manasa tanana alohan'ny mizoko, tsy tokony hitsoka le sakafo raha may, tsy tokony hitsofana satria tsika taty afara vao nifantatratsika zany hoe mamoaka gaz carbonika dia ataonao mety mampiditra prizina na microbe amin'le sakafo izany rehetra zany hitatsika nampianarany mpaminantsika raha jirentsika zany hadis mpaminantsika sallallahu alaihi wa ali. Ny arabe taloha miaraka mihinana amin'ny assiette anankiray lehibe ka raha voasendra nihinana izy reto amin'ny invitation ary nisy ny ankizy Ibn Abbas dia zana rahalahy ny papany mpaminantsika sa izy mbola tovolahy tamin'ny kuntu ghulaman. Ny tantara zany ty sahaba ity Ibn Abbas fa hoe zavolahy dia tovolahy ankizy kely latsaka ny 10 taona niaraka ny sakafo tamin'ny mpaminantsika sallallahu alaihi wa ali dia izy niteny tamiko na hoe ya ghulam, hoy ianao tovolahy, idha akalta raha anao isakafo fakul biyaminik, aoka anao hihinana amin'ny tanana droite fa tsy tanana gauche. Ary nampianatra satria ny devolo izy ny shaitan yakul bishiman wa yashrab bishiman, satria ny shaitan mihinana amin'ny tanana
ankavia misady misotro amin'ny tanana ankavia olona ankavia reny le olona ankavia zany tsy misakafo tokony ho vitany ihany raha nizarina izy satria tsika boka tsy andry le olo efa 20 taona vo tezana fa ny fitezana volaintsika de manomboka izy mbola tsy agnatin'ny voka zisika satria raha nizarina foana zany ny ankizy raha ankoizy mbola kely non la main droite no misakafo manaova hoe wasamillah manaovanao bismillah ary anao mihinana aza manakatra ny sakafo le lavitra ry fa le eo anoloanao zany ny sakafona ohatran'izany nataony mpaminantsika miteza de fomba hoana zany itezana io mihitsy mantsy ny seka hoe mizara rosa mizara telo miavaka tsara hoe niara-batana niara-panahy de inona ny tokony mahazovahana sa amperahany izy ireo a de amin'ny fotoana manahoana no ampidiranao an'izay fanabeazana niara-batana niara-pinoana de raha ataontsika hoe tsy de mpivavaka ohatra le ray aman-dreny ahoana ny ampifandanjana andreo zany mba azahoana an'izay ianao mantsy teo ny teny hoe amin'ny faraiky amin'ny 20 taonany zany tokony hoe olombanina feno tanteraka le olombelona anankiray satria nandalo an'le etapin'le fanabeazana hatramin'izy voateraka hatrany ambohaka mandra-pahatonga ny faraiky amin'ny 20 taona eo zany ny tokony ho tapitra le fanabeazana ahoana no ampifandanjana andreo raha ataontsika hoe alako tsiny kely le teny baiko hoe raha tsy ala hauteur an'izay zany le ray aman-dreny manabeaza vonalohany tsara fantatra atsika fa olombelona atsika olombelona vatana sy fanahy ny vatana avy amin'ny fotaka satria fotaka namoronana dadabetsika Adam ary le fanahy avy amin'ny tompo Allah inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi le saina ko yo mila tezaina le saina mila tezaina le fanahy ko zany mila te le saina azotsika miaraka amin'ny fanahy de le fanahy zany avy amin'ny tompotsika Andriamanitra karaha hoe atsika zany mitezana le vatana le beazina zany le batana amin'ny alalany sakafo amin'ny alalany fitandrovana ny fahasalamana ny retraretra hoe sakafo fotaka avy amin'ny fotaka le vatana de vary batata mahogo avy amin'ny fotaka koa zany ny manabe le vatana le sakafo le ronono avy amin'ny sinisisa fa le fanahy zany mila le spirituel satria avy amin'ny tompo Andriamanitra avy amin'ny alalany le soratra masina le fampianarana masina sinisisa faharoa tsy misy tokony fa samby tokony omena ny miaraka zany ny tsy mety androana atsika anabe fanahy fotsiny toetra fanahy fanompoana finoana nefa le vatana zany tsy ara-dalàna izy misakafo fomba hoana fany misakafo ny mpaminantsika miteny manao hoe wa'ti kulla dhi haqqin haqqa ny zavatra rehetra dia omenamenao le zony fantary fa ny vatananao manana zo matory raha hoe ny tomponao koa manana zo koa zany anao tokony hanompo azy tokony hidera azy tokony ahatsaro azy sinisisa ohatran'izany ka eto no itenentsika fa hoe le olombelona atsika eto boka miresaka fanabeazana ny tontolo ny finoana silamo zany hoe le musulman ahoana tokony pino silamo zany izy na iza na tsy pino silamo am'izao fotoana izao raha atsika makana andafy atsika mahita centre manofana ny ray aman-dreny amin'ny fanabeazana ny zanany fa misy centre de formation zany manome tadrib zany mahino hoe fiofanana nampiofana ny ray aman-dreny le kolo isaka ny ray sy reny dia tokony anka satria zo miovaova araka ny toetrandro fomba hoana ahitanao zo amin'izao fotoana sarotra atsika tsy amin'ny pays musulman ny von'olona ny drogue mialipatrana kanefa anao ray aman-dreny tsy ezaka anao zany mba hafantatra hianatra fomba hoana ny arovako ny zanako satria ny fahorian'ny zanaka dia fahorian'ny ray aman-dreny ny fahorian'ny vady ny lehilahy dia fahorian'ny ho an'le vehivavy Allah rehefa nampiditra ny Adama tamin'ny paradisa de niteny tamin'ny Adama mivady izy nana hoe ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik ity devoly ity dia fahavalonao sy ny vadinao fala yukhrijannakuma min aljanna ka mitandrema ianareo roa tsy havoaka n'ity devoly ty ao amin'ny paradisa fatashqa fa ianao hijaly rehefa tonga tamin'ny jaly de Adama irery no niteneny nefa ianareo roa
fahavalona roaroa mitandremana roaroa tsy ivoaka amin'ny paradisa satria ny fijalian'ny Adama dia fijalian'ny vadiny tahaka izany koa nambaran'ireo manam-pahaizana ny tafsiry fa hoe shaqawatil abna ny fahorian'ireo zanaka dia fahorian'ny ray aman-dreny na mpanakarena oatra iny na miavoavo oatra iny na zany ny fananany raha ny zanany zany tsisy zavatra ilaina azy sanandra izy migadra mamono olona tsisy zavatra azy ka ono aseky tsy tokony velo zany hoe omanina ny ray aman-dreny alohan'ny izy teraka alohan'ny hoe izy teraka zany hoe anana taranaka amin'izay hoe nareo reto ane amolavola olombelona anabe olombelona satria raha tsy vonona amin'izay fanabeazan'izay izy fa ataony araka izay fanitsy ny heritrerina eo fotsiny firofiry moa hitantsika hoe ray aman-dreny ane tena manary zanaka mihitsy seky ka tsy tokony le ray aman-dreny mihitsy ve aloha zany mibiazina amin'ny voalohany mba hiatrika an'izay hoe fananany zanaka zay dia hitohizan'le fanabeazana rehefa avy eo eny tokoa ny ray aman-dreny mantsy isaka ray aman-dreny dia tokony hiezaka hianatra aka formation raha tsika mijery eto Madagasikara zany mbola tsy dia nahita any ivelany na ny amin'ny firenena tsy musulman aza misy centre ny mpanao manofana ny ray aman-dreny amin'ny fanabeazana misy efa misy consulteur zay spécial le olo khabir tarbawi olona expert amin'ny resaka fanabeazana raha misy cas exceptionnel cas manokana ny problème no miaraka ny zananay ohatran'izao ny kany ohatran'izao mba afany manome anao torohevitra satria atsika taloha olona mihevitra fa hoe le fanabeazana io zany zavatra mandeha ho azy tsy misy zavatra sarotra mihoatra ny mitaiza olombelona io zany mahay tezitra mahay mitia mahay mankahala izay ahitantsika indraindray zanaka ny olona farany halany ny dadany ny reniny izay mampisakafo satria tsy voataiza araka ny tokony ho izy ny dadany raha vao miditra izy fa mipanike traumatisé satria ohatrany biby masika zany no niditra ao an-trano fa tsy dada malala sakaiza ka izany fanabeazana izany no zavatra voanalohany ary atsika raha mila mampandroso firenena tsy mampandroso ny arabe ndraika potoan'ny jirama satria hitatsika ny potoan'ny vaovao panneau solaire nefa le olona tonga rapitso rangalarin'olona ny batterie satria ny olombelona ny fampandrosoana ny fanabeazana ny olombelona isaka ny tokatrano no mahatonga rehefa aveo rehefa manao apont tsika raha vao milalana makany aminay degoagny anao mahita pont tapatapahan'olo le vy andeha lafin'olo amin'ny satria olona lasa ohatrany biby zany atsika fahanina atsika omena sakafo fa tsy ny beazina ka zay mahatonga hoe ny tokony ny fanabeazana raha Mohamed Ali premier ministre ny ancien premier ministre ny Malaisie izay nampandroso ny tanàn'ny Malaisie nanontaniana fa hoe inona ny nataonao nampandroso ny Malaisie lasa tahaka izao dia namaly izy nanao hoe nampiakariko izy 20% ny 20 isan-jatony ny mizania ny bilan ny volany ministère ny finance ny volan'ny firenena dia nalefa amin'ny fanabeazana sy amin'ny fampianarana ka le fanabeazana koa ve seky zany mivoatra araka ny vanim-potoana satria zava-misy koa hoe ny fombana ohatra hoe fomba nanabeazany ray aman-dreny koa no anabeazako ny zanako zay efa tsy mifanaraka amin'le vanim-potoana ankehitriny tsony de lasa ohatra hoe taloha zany hoe kapohana napetiny ankizy amin'izao fotoana zao nefa raha kapohana le ankizy lasa miteraka zavatra hafa le izy tsy amin'izao fotoana no tsy mety kapohana ny ankizy mpaminany Mohamad efa 1438 ans nandozany ty donia ty efa nilaza fa hoe aza tsy azonareo tao ny mikapoka ny zanakanareo aza kapohana mihitsy zany ny ankizy efa nanakana an'izany ary mipetraka koa amin'ny tantara fa mpaminantsika Mohamad sallallahu alaihi wasallam ma dharaba tiflan qat tsy mbola nidaroka na vady io na zanaka tamin'ny fiainany fa tsy hoe taty aoriana fa angamba taty aoriana tsika vao nafantatra le tena fa
fampianarana hitatsika amin'ny tantara fomba ahoana zany ny nanana ny mpaminantsika ny fitiavana amin'ireo zany anatin'ny fivavahana miakatra ao an-damosi ny Al-Hussein izy anday vavaka mitondra eo indraindray rehefa mampikosaly mitsangana izy de trotrony mitsangana bismillah mamaky rehefa anday ondrika izy de avelany de vo izy hitatsika karakory zany fatalohany nefa tsy nisy ny tsinjo ny sentiment ny fitiavana ka izany tsy hoe zany miova araka fa misy le fanabeazana fototra indrindra fa ny fanabeazana ara-pinoana tokony ampianarana ny fomba fisakafana na musulman dia mitanana droite fa samy mila manao bismillah mila manasa tanana tsy miovaova ara-potoana io fa hatrizay ka hatramin'izao tsy azo mitsoka le sakafo tsy maro amin'ny resaka fanadiovana resaka sinsisa izay hoe le Coran efa nijotso hatrizay koa efa nandabitsika inona ary ny vonalohany zavatra tena important tokony ampitaizaina ho resantsika amin'ny fiarahantsika manaraka zay seka malina be le izy enoko fa ny any tokantrano koa de lina de zay indray zany no resantsika fiarahantsika manaraka hoe inona no tena loha laharana amin'ny fanabeazana fa tapitra ny fandaharantsika somary efa niotra kely ary amaranako azy ngamba de isoratsika ireto teknisianina marobe ny TVS sy ny RVS zay niara ny sala tamitsika teto tsy adino ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny TVM sy ny RNM indrindra fa ny INISMA zay hinanome malalaka nahafahana nanatontosan' izao fandaharana izao mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray ary tompokilasy tompoko vavy. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.